Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Hivavaka antsika alohan'ny hitondrako ny hafatry ny Tompo indray ny révélation omeny antsika. Andriamanitra Tompo Rainay any an-danitra tsara indrindra ô. Midera mankalaza anao foana, mankalaza anao, manome voninahitra anao aho Jesosy ô. Satria Andriamanitra lehibe ianao, tsara sady mpanao ny tsara. Mendrika ho deraina, mendrika kankalazaina ny anaranao. Ity aho Jesosy hanome voninahitra ny anaranao indray amin'ity maraina ity. Koa mangataka Jesosy ô, ny Fanahinao Masina no hanendry ny lelako. Ny Fanahinao Masina no hiteny eto. Faoka hietry ambany dia ambany, fa Ianao no hiteny amin'ny alalan'ny vahoakanao, amin'ny alalan'ny mpihaino Anao Jesosy malala ô. Koa dia sandratro any Aminao Jesosy ô ny laza, ny haja, misandrata, misandrata Ianao Tompo fa mendrika ho Anao izany. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Ny ijoroako vavolombelona amintsika moa zany a dia ny fanontaniana izay napetrako amin'ny Tompo zany. Nisy fotoana zany aho a nahatsiaro hoe inona marina moa ny iantsoan'i Jesosy ahy. Nisy fotoana zany aho ohatran'ny hoe nandalo tao an-tsaiko zany hoe nisy ady nolalovako zany a, dia nanontany an'ny Tompo aho zany hoe inona marina Jesosy no niantsoanao ahy. Satria nahatsapa nangirifiry aho a, nahatsapa reraka aho a, dia nandohalika nivavaka tamin'io fotoana io ry havana. Nandohalika nivavaka aho niantso an'i Jesosy. Jesosy ô, inona ny antsoinao ahy? Jesosy ô, ambarao amiko. Antsoinao ve aho? Anisan'ny antsoinao ve aho? Anisan'ny fidinao ve aho? Ambarao amiko Jesosy. Ry havana, eo am-pandohalihana, eo am-pandoliana zaho a, nisy rivotra natsoka malefaka tao an-trano. Mihidy ny varavarana rehetra, tsisy olona, tsisy rivotra, tsisy hoe nisy varavarankely nivoha na varavarana nivoha fa nikatona ny retraretra ny trano dia nisy rivotra nitsoka tsapako tamin'io fotoana io, nandalo teo amin'ny sofiko dia niteny izy hoe, Jeremia hoy izy toko voalohany andininy fahaefatra manomboka eo vakio, Jeremia izy toko voalohany. Andininy fahaefatra. Ho vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy an. Aleloia. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Jeremia toko voalohany andininy fahaefatra hatramin'ny fahadimy raisintsika. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tonga tamiko ny tenin'ny Tompo nanao hoe. Antry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany an-kibo no efa fantatro, ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nohamasiniko sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena. Haleloia! Ry havana, io no navalin'i Jesosy ahy. Ry havana, mamaly antsika Jesosy rehefa manontany isika. Mamaly antsika Izy. Manontania Azy ianao ny momba ny fiainanao. Anontanio Azy rehetra manavesatra anao, mitenena Aminy ianao fa mamaly anao Izy. Ny fanontaniako dia ny niantsoanao ahy Jesosy ô, satria ny niantsoanao ahy hoa ohatran'ny miavaka, ny niantsoanao ahy hoa ohatran'ny hafa mihitsy noho ny amin'ny maro. Ka ambarao ho ahy Jesosy ô, antsoinao marina ve aho? Nofidinao marina ve aho? Ry havana, nisy rivotra nitsoka tao an-trano, ny henoko mihitsy ilay feo nandalo amin'ny sofiko, Jeremia toko voalohany no izy, diny fahefatra, tonga dia eo ny teneny, diny fahefatra sy fahadimy. Indray mandeha ihany koa ry havana raha tato an-trano aho matory, matory aho. Tonga dia nisy Fanahy Masina namoha ahy izany. Dia za mamy torimaso fohaziny. Tonga dia niteny amin'ny teny tsy fantatra aho. Niteny amin'ny teny tsy fantatra aho. Dia ilay feo henoko hoe mandolia ianao, mandolia ianao. Nandohalika ry havana. Aleloia. Nandohalika aho. Ianao no fidiko izy. Nofidiko ianao ho mpaminaniko. Nofidiko ianao ho mpanompoko. Nofidiko ianao. Niteny mafy anah ilay teny an. Tena miteny mafy. Fidiko ho mpaminaniko. Ho an'ny fireneko ianao, ho an'ny firenena ianao izy. Miverina indray mandeha ilay teny. Vao vetivety izany, eo am-pandohalihana aho, satria henoko rehefa mandohalia anao fa eto Jesosy. Amin'ny fotoana io nandohalika aho anatin'ny chambre-ko, nandohalika aho sady niteny amin'ny teny tsy fantatra, no le feo niteny nofidiko ianao, nofidiko ianao ho mpaminaniko. Za amin'io mamo torimaso, mamo torimaso ry havana. Haleloia. Ny Tompo mihitsy no mamaly antsika rehefa manontany Azy isika. Mamaly antsika Izy. Haleloia. Satria isika no fidiny. Isika ilay fidiny. Tsy isika mihitsy no mifidy Azy, fa efa voafidintsika araka ny valiny tao amin'ny Jeremia toko voalohany andininy fahefatra navaliny ahy hoe, Vakio io, fa hatramin'ny mbola tsy ary ary izaho tao an-kibon-dreniko dia efa nofidiny, efa hisy aho ary efa hotendreny, efa nohamasininy. Haleloia! Andriamanitra marina ny Andriamanitra antsika. Ry havana, averin'ny Fanahy Masina foana, nofidiko ianao ho mpaminaniko, nofidiko ianao. Eto tsy hoe manandra-tena aho. Tsy manandra-tena ary tsy mitady mihitsy hoe hasandratra, tsy mitady voninahitra, haleloia, fa ny révélation, ny zavatra ambaran'ny Tompo no ambarako eto, haleloia, amen. Ka raha misy zavatra anontanianao an'i Jesosy, aza makany amin'ny olona satria matetika tsika makany amin'ny olona rehefa anontany zavatra. Fa ny fanontaniana voalohany ataontsika dia tokony hoe any amin'i Jesosy tsika mandohalika, any amin'i Jesosy tsika miantso Azy hoe inona ity Jesosy ô, inona no ataoko, inona ny antony nahatonga an'izao, fa ho hitanao fa hamaly anao Jesosy. Aleloia. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Tahian'i Jesosy daholo tsika, raha mbola tsy tonga Jesosy dia mbola miverina eto hatrany izaho sy ianao.